Ndao indray ary tsika hanao défi e. Ity Itaosy ity aloha izany misy anay amin'izao fotoana izao a, dia ndao hijery olona avy hatrany tsika hampanaovintsika défi izy. Misy fanontaniana apetrako a, dia raha voavaliny ilay izy a, dia azony ilay 5000 ariary. Ndao ry to dia hitady olona tsika dia hoe ho vitan'ny zareo ilay izy sa tsy ho vitany. Raikitra a. Tara re, tonga dia raikitra. Inona ny anaran'ny zandry kely? Tony ny anarako. Tony, avy aiza ny paosy? Voandeha mihitsy. Ay, voandeha miditra firy? Miditra amin'ny 11. Ay, miditra amin'ny 11. Ay, mbola tsy taraka sy tsy tsatsaka akaiky hatrany ny mipetraka. Ao ihany. Ao ihany mianatra. Ay, ok ary. Izao no anontaniako an'se. Tonga dia mamaly haingana be ao anatin'ny mesika 5 segondra se mamaly an'ity zavatra ity. Tonga dia manome anarana biby mitomboka amin'ny K. Ao a. K. 3, 2, 1, top ary. Katsatsaka. Dia caméléon. Le izy a K fa tsy C, caméléon sao C. Ay, dia tapitra zao le chrono dia ahoana? Baka sarotra be le, sarotra be mitady an'ilay izy. Efa tapitra zao le chrono antsika fa dia ahoana zany, tsy azonao zany izy dia ahoana fa nga sarotra be mitady an'ilay izy. Sarosarotra ihany. Ok ary mazotoa mibôsy a, tô milay mibôsy lah. Ok lesy da, ah sûr. Inona ny anaran-dry? Harena. Harena, Harena. Dia ahoana andeha ho aiza? Andeha hianatra konko nga ndry dia? Andeha hianatra? Andeha hianatra. Lavitra eto mianatra sa ambany any? Tsy ambany kely eto. Ary mety mpiara-mianatra amin'ilay bandy anankiroa teo ihany zany ndry. Ie. Ah, izao ary, tonga dia raikitra a. Miteny anarana biby anankitelo ndry, mitomboka amin'ny K. Dia ao anatin'ny 5 secondes no anaovan-dry an'izay. Top a! 3, 2, 1, top ary. Kadradraka, kalalao, kisoa. Marina izay. Fa jeren-dry tsara fa marina anie ilay izy. Marina ilay izy dia enfin vitan-dry ihany ilay izy dia omena an-dry izany ilay 25 a. Dia omeko an-dry ilay izy a. Dia zay. Dia bye bye dia mianatra tsara a. Ie, merci. Bye bye. Eh, zay aloha mbola miaraka amin'ny zandry kely any sady arahana Barea ao aoriana. Reny lasa reny zalahy reny. Eh, iza ny anaran'ny zandry? I Arnaud. Ah, i Arnaud. Dia ahoana, dia ahoana zoky be Arnaud andeha hianatra? Ie. Terre ary tonga dia ao anatin'ny 5 segondra mamaly ianao hoe anarana biby a mitomboka amin'ny K. K, K. Ao ary 3, 2, 1, top. Katsaka dia, kakatsaka dia. Tsy haiko e. Lany ary le, lany le lera. Dia ahoana, fa ahoana, fa ahoana, ahoana ny saizan'i Arnaud anazy? Ka sarotra be mihitsy mitady an'izany hoe tonga dia miteny fotsiny. Sarotra be miteny an'izany. Zao miteny hoe, zao miteny hoe katsatsaka kalalao. Zao izy daholo. Ka iray farany tena tsy. Nefa misy iny, misy efa mety hoe mbola tsy haintsika fotsiny fa misy iny. Ok, mazotoa mibôsy, atao milay foana. Ok Sada a. Zay zany ny défi niarahantsika tamin'ireny mpianatra ireny tety Itaosy tety. Dia amin'ny manaraka indray hitondrana défi hafa nareo fa io zany mitondra fahalalana ho antsika ihany hoe biby mety ho mikamikaly izy fa mety misy mbola tsy mahafantatra fa maro be izy ireny fa tsara foana mikarikaroka ny sainy ahafahana mahafantatra zavatra maro be. Dia amin'ny manaraka indray nareo hitondrana défi hafa. Veloma daholo.